Eny fa na dia matotra ara-panahy aza nareo dia tena mbola afaka miaina finaritra ny fiainanareo na fantatrareo aza fa tsy tanteraka nareo. Miteny aho hoe na miha mandroso taona sy miha miova aza nareo dia tena afaka miaina finaritra amin'ilay maha tsy tanteraka anareo. Miteny aho hoe tena afaka miaina finaritra amin'ilay maha tsy tanteraka anareo. Eny ary, andeha tombontsika amin'ity ilay izy, hiresaka momba ny fanamboarana fahazarana mifaly isika. Ny fakan'ny fanindriana ao amin'ny zanak'olombelona rehetra dia ny hananan'izy ireo fifaliana. Tena izany marina ve no fahamarinana? Nilaza i Abraham Lincoln hoe any amin'izay ametrahan'ny olona ny sainy no hamalifaly azy. Groucho Marx nilaza fa isa-maraina rehefa manokatra ny masoko aho dia miteny ao am-poko aho hoe manana hery hampifaliako ny tenako na tsia androany. Afaka misafidy aho iza amin'ireo no hiainako. Ny omaly efa maty, mbola tsy tonga ihany koa ny ampitso. Andro iray ihany no ananako ary androany izany ka hifaly aho izany androany. Amen. Hanambara zavatra aminareo aho izao, tsy mba karazan'ireny olona mifoha maraina be ireny aho, tsy tahaka ireny aho. Mifoha Dave isa-maraina. Dia izao no teniko taminy androany maraina, ianao mifoha ireny ve dia tsy mety raha tsy miresaka? Izany hoe nandritry ny 47 taona, isaky ny mifoha maraina izy isan'andro izao dia miteny hoe, oh tena mahafinaritra izany maraina izany, oh tena mahafinaritra izany andro izany. Za ohatran'ny tsy mitovy amin'izany, izany hoe za tsy mba karazan'ilay olona marain'ireny fa raha tsy mifoha maraina miaraka amin'izany ianao isa-maraina, izany hoe manana zanaka vavy mitovy amin'izany koa de hi, vao maika Tena marina sy mahitsy aho miteny aminareo fa raha ohatr'izany koa ianao, mety tsy hanana fironana kely intsony ianao, hanomboka hihevitra zavatra izay tsy dia tsara loatra ny mihevitra azy amin'izao fiainana izao. Lazaiko aminareo, Tsy maintsy manapa-kevitra aho. Matetika isan'andro aho no miteny amin'ny tenako hoe, Ity no andro, ary io no tendrin'Andriamanitra voalohany eo am-bavako rehefa mifoha maraina aho, ity no andro nataon'ny Tompo hifaly aho sy hiravo koa. Ao ary. Rehefa manapa-kevitra ny hifaly nareo dia tena faly fa tsy hoe miandry kely ohatr'izao aloha na koa hoe miandry metimety ny zavatra nandrasako androany dia mba hifaly kely aloha aho na koa hoe hoe miandry olona ianao hanaovan'izy ireo izay mahafalifaly ny fonao na hoe efa azonao daholo ny zavatra rehetra tianao hananana, ny fifalianao dia miankina amin'ny fanapahan-kevitra raisinao hoe hifaly aho. Ka tsy marina ve izany ry vehivavy tsara tarehy rehetra eto amin'ny Puerto Rico? Mila mandeha amin'ny avion miaraka amin'izy ireo angamba aho, tsy fantatro. Ie e! Sady za mbola tsy nankany angamba mety ho tiako izany, tiako hono izany hozy ry zareo. Ataovy fahazarana ny fifaliana. Soloy fifaliana mihitsy ireny fahakizitinana sy fahatezerana alefan'ny devoly ireny. Tena faly izy amin'ny ianao tratran'ny fiasan-tsainy ireny. Tena dibo-kafaliana izy rehefa mandalo fahadisoam-panantenana sy fahakiviana ianao. Fifaliana be ny azy rehefa tsy mandeha amin'ny laoniny daholo ny zava-drehetra. Oh, nefa manomboka tezitra izy rehefa faly ianao, rehefa mitsiky iny ianao, ka miteny hoe, Andeha ankafiziko ity andro ity. Eh, ahoana moa ny itenenanao fa tokony hifaly amin'ny fiainana ary Jiosy ny olana mahazo ahy reto be dia be. Ny olona rehetra ato amin'ity efitra ity manana olana daholo. Ny olona rehetra ato. Tsy midika akory izany hoe tsy fantatr'izy ireo fa manana olana izy ireo fa satria ianao no tsy mahalala ny olany ary lazaiko aminao fa ny fifaliana dia fanapahan-kevitra raisintsika. Ka za anie tsy mba karazan'ny olona mahay mifaly, mibitaka, mitehaka e! Za koa tsy mba karazany. Fa nanapa-kevitra aho hoe andeha hifaly. Efa 20 taona lasa izay. Tsy maintsy manapa-kevitra ianao aloha. Raha tsy izany tsy ho hisy mihitsy izany ary anisan'ny olana iray nananako dia tsy mba nety resy lahatra mihitsy aho fa ny fifaliana sy haravoana dia zavatra laharam-pahamehana voalohany mahasarika an'Andriamanitra. Tsy nahalala aho, tsy mahalala ary tsy tena nahazo fanambarana mazava fa ny fifaliana eo amin'ny fiainako dia zavatra teo am-pon'Andriamanitra. Mbola kely aho dia efa niharan'ny fanararaotana nataon'ny raiko, tsarovy tsara fa nanana olana aho rehefa te hihomehy, satria ny raiko tena ireny saka mandrangotra ireny, ary izy tsy mba faly izany, fa ny olona tsy manam-pifaliana mihitsy tsy mahajanona eo amin'ny fipetrahan'ny olona faly izany. Ary satria aho efa nanomboka niharan'ny fanararaotana nataon-draiko raha mbola tovovavy dia tsy nihevitra ny tenako toy ny ankizy mihitsy aho. Noho izany, rehefa lehibe aho dia tsy nanana ilay toetran'ny ankizy salama sy finaritra tato anatiko, ka tsy mba nahay nankafy zavatra mahafinaritra mihitsy aho. Ny zavatra tena betsaka tato an-dohako dia momba ny fivelomana, ny fandraisana andraikitra, ny asa sy ny namita an'iny asa iny fa tsy mba nahay an'izany hoe mankafy ny fiainako izany aho. Fa ny toy ny hain'ny toriteny tahaka izay toriko androany foana momba ny hoe aoka olona ravoravo ianao sy hoe fifalian'ny Tompo ny fiarovana mafy anareo dia nieritreritra aho avy eo hoe mba aiza ny fifaliako ary nanomboka nianatra aho momba ny fifaliana tao amin'ny Baiboly nanomboka tamin'ny Jaona fahafolo andininy fahafolo ny mpangalatra tsy avy raha tsy hangalatra sy hamono ary handringana izaho avy mba hananany fiainana sady hananany be dia be feno sy mitafotafo ary tamin'izany no nahalalako fa izany no sitrapon'Andriamanitra tamin'ny nahafatesan'i Jesosy Kristy mba hananako fiainana feno fifaliana mba hananao fiainana feno fifaliana ihany koa Tahaka ny zavatra mahatohina azy izany. Maty Jesosy, dia afaka miaina amim-pifaliana ianao, dia afaka miaina am-pifaliana koa aho. Ataoko kosa fa tsy manome rariny azy isika raha avelantsika fotsiny ny devoly hanala ny fifaliana rehetra ao amintsika sy hamela ny zava-mitranga isan'andro hanala ny fifaliana ao amintsika. Mila mandray fanapahan-kevitra isika androany fa raha mbola velona koa ny aina dia hifaly sy hankafy ny andro rehetra iainantsika isika. Fantatrao hoe nahoana? Raha mifoha ianao isan'andro amin'ny fitsikiana hafahafa sy misaina zavatra tsy mahomby dia lasa manana fahazara-manao izany foana ianao. Efa nanana izany fahazarana izany aho, azoko avy tamin'ny raiko ilay izy, nasiaka be izy ary ratsy daholo ny zavatra rehetra ao aminy, mahita zavatra diso etsy sy eroa, mitady zavatra hitondrana korontana foana ary izany fomba izany lasa afindra taty. Ary fotoana fohy taorian'ny fanambadiana an'i Steve dia nijery ahy izy sady niteny hoe, Fa inona ny zavatra tsy mety aminao? Hitanareo, satria izy tena olona faly, ary nanana toe-po tia mijery zavatra tsara, ary izany no mahatonga ahy niteny taminy hoe, Raha miandry zavatra tsara hitranga ianao, dia manàna fanantenana fa tsy hitranga izany. Malala, avy lavitra be aho izao. Lalana lavitra be. Soa ihany fa efa 47 taona lasa izany, ary fantatrareo fa tsy mora tamiko ny niala tamin'ireo fahazarana ireo. Ary efa an-tapitrisany aho no tsy maintsy nitanisa ilay soratra masina hoe, Ity no andro nataon'ny Tompo, hifaly aho sy hiravo koa. Ary tsy maintsy nisaintsaina an'i Jaona fahafolo andininy fahafolo, imbetsaka aho. Dia fantatrareo avy eo, lasa tena olon'ny fifaliana marina aho amin'izao. Fa misy ireo andro izay tsy maintsy hanapahako hevitra hoe hifaly aho, tsy isan'andro akory no andraisana fanapahan-kevitra ohatr'izany, fa misy ireo andro izay tsy maintsy mbola hanapahako hevitra foana. Fantatrareo hoe nahoana? Tsy mbola afaka amin'izany aho hatramin'izao. Efa tary, nahavita an'ity. Indraindray ilay hiteny amin'ny tenako hoe, very izany saiko izany. Izaho izany ohatran'ny hoe, aza mandeha any aloha. Efa avy tany aho, efa avy tany aho, efa nataoko izany, efa avy nandeha manodidina io tendrombohitra io aho, tsy nisy zavatra tsara vitany mihitsy. Afaka miteny zavatra aminareo ve aho raha manana olana nareo? Raha misy zavatra itarihan'Andriamanitra ataonareo momba izany, dia mila ataonareo ilay izy. Mila manapa-kevitra fotsiny nareo dia manatanteraka, ary raha tsy hitanareo izay atao momba ilay izy, dia tsy maintsy mino ianao fa Andriamanitra dia Andriamanitra. Ary mila mandroso sy miaina am-pifaliana ny fiainanao ianao, mieritreritra fa indraindray isika mihevitra fa raha manana olana isika dia tena zavatra tsy azo atao mihitsy ilay mampifalifaly ny tena. Tsy hahita izany ao amin'ny Baiboly mihitsy ianao. Tsy misy mihitsy ao amin'ny Baiboly manambara fa diso ianao raha miaina ny fiainanao amin'ny fifaliana, na manao ahoana na manao ahoana ny fisehon-javatra. Maninona moa raha mampifaly ny tenanao mihoatra noho izany aza ianao, mba hanehoanao marina amin'Andriamanitra fa tena matoky Azy ianao, satria Izy efa miasa eo amin'ny fiainanao, ka tsy izany fifalianao izany mihitsy no mahatonga ny olana misy eo amin'ny fiainanao. Raha mahita vahaolana amin'ilay olana ianao dia ataovy fa raha tsy mahita kosa dia aoka tsy hametraka teboka ianao hoe izany no hanimba ny fiainanao. Jereo anie na dia efa matotra ara-panahy aza ianao, mbola afaka mampifaly ny tenanao ihany ianao na dia fantatrareo aza fa tsy tanteraka nareo. Hoy aho hoe na dia miha-mandroso taona sy miha-miova aza nareo, afaka mifaly amin'ny maha tsy tonga lafatra anareo. Hoy aho hoe afaka mifaly amin'ny maha tsy tonga lafatra anareo nareo. Afaka mifaly amin'ny maha tsy tonga lafatra anareo nareo. Mianara mba mihomehy amin'ny tenanao fa aza dia atao mahasorena anao daholo ny zavatra tsy mety rehetra mitranga amin'ny fiainanao. Mangataha amin'Andriamanitra mba hanovany anao. Ny Baiboly manambara mangataha dia azo ianareo mba ho feno ny fifalianareo. Rehefa Andriamanitra no ataontsika miahy ny zavatra atrehantsika dia ho faly ny fontsika. Andriamanitra ô te hiova aho, mila anao aho hanova ahy. Tsy vitako raha tsy miaraka aminao, ary tsy mankahala ny tenako aho satria efa miasa ato anatiko ianao, tsy hanaratsy ny tenako aho androany tontolo satria fantatro fa nanao fahadisoana aho omaly, ity andro androany ity dia andro nomenao ahy hifaliako sy hiravoko izany. Ny fahazarana mifaly. Ahoana mikasika ny fanatrarana ny tanjonao? Angamba ianao tsy faly satria tsy manao ilay zavatra tianao atao eo amin'ny fiainanao. Mahita olona maro aho manohy ireo asa izay tsy tiany, satria matahotra izy ireo ny handray dingan'ny finoana hivoaka sy hiezaka hanao izay tena tiany hatao. Na manohy ilay asa ianao satria be vola be. Teneniko anareo ny marina, tsara ny mandray karama kely nefa feno fifaliana. Izaho sy Dave dia niala tamin'ny asanay tao amin'ny Inner City Church ary herinandro vitsivitsy nialanay tao dia nihaona tamin'ilay lehilahy misahana ilay trano fitehirizan-tsakafo tao izahay. Efa voakarakara tsara sy tena milamina tsara manana ity fitehirizana sakafo ity izahay, ohatr'ireny tsenam-barotra kely ireny ilay izy amin'izao ary ny ny olona eto amin'ny manodidina izay tsy manana ny ampy mandritry ny volana na ireo olona tsy manana izay sakafo ilainy dia afaka miditra ao izy ireo ka mahazo ny karatra kely dia miantsena fotsiny ary manome haja azy ireo izany satria mahatsapa izy ireo fa tsy mitondra tanam-polo fotsiny fa mba afaka miditra ao dia miantsena ary rehefa niala tao izay dia nihaona tamin'ilay lehilahy izay misahana ny trano fitehirizan-tsakafo tao amin'ilay toerana niasanay vao tsy ela akory izay ary efa tsy miasa tao intsony moa izay sady tsy fantany akory ny fisian'izany fa rehefa niresaka taminy izay dia tantara zavatra tena nahaliana izy izy hoe mpitahiry vokatra aho nandritra ny taona maro fa tsy nahafa-po ahy ilay izy nitohy ihany izy. Nandeha tany amin'ny fianarana mpitsabo herintaona aho dia tena tsy nahafa-po ahy ilay izy. Mbola niteny izy, nivarotra entana mangingina aho fotoana fohy izay. Hoy izy avy eo izy niteny, dia nahita ity tolotr'asa ity en ligne aho momba ny fisahanana trano fitehirizan-tsakafo. Mbola tsy nanao zavatra ohatr'izany aho aloha, nefa tsapako hoe ity ohatran'ny hum. Ohatran'ny hitako hoe mety ho tiako ilay izy. Avy eo tonga izy dia nameno taratasy dia azony ilay asa ary izao no lazainy, tsy mbola faly toy izany mihitsy tamin'ny fiainako aho. Io lehilahy io dia tany amin'ny fianarana mpitsabo sy mpitahiry entana, tsy nanam-pifaliana. Angamba nandray vola betsaka izy, fa ankehitriny, ato amin'ny Inner City izy, iray amin'ireo tanàna ratsy indrindra eto manodidina, no misahana ny trano fitehirizan-tsakafo ary mifandraharaha amin'ny olona mahantra sy ny tsy manan-katao mandritra ny tontolo andro dia tena faly be mihitsy mihoatra noho izay asa rehetra efa natao tamin'ny fiainany. Mila mieritreritra tahaka izany ny sasany aminareo. Raha tsy manana fifaliana ianao dia mieritrereta hoe tena manao ilay zavatra tokony hatao eo amin'ny fiainako marina ve aho? Aza atao mahatonga anao hafahafa anefa izany hoe Andriamanitra ô, izany mihitsy ny olana amiko, tsy ilay zavatra tokony hataoko no nataoko. Fa ny sasany aminareo anefa mahalala fa tokony hanao zavatra hafa fa tsy te handray dingan'ny finoanao ilay izy e, dia mbola tavela any amin'ny fahazarana hoe mbola zatra mandray fanapahan-kevitra ihany. Nahita mpandray betsaka an'ilay izy aho. Iza? Ny olona rehetra izany? Aza matahotra ny hanao zavatra miavaka, aza matahotra ny hiova ary aza avela hanapaka ny fiainanao ny vola. Fantatro fa mila vola nareo ary nareo tsy afaka hiala fotsiny amin'ny asanareo. Izay andraisanareo karama tsara dia mandeha fotsiny amin'izao dia tsy manao n'inon'inona. Izany hoe tsy manome hevitra mihitsy aho hoe mandehana nareo any amoron-dranomasina foana dia matoritory eny. Fa tiako nareo hanana fifaliana. Firy aminareo no vonona ny hifaly? Makà fotoana hanamboarana fifandraisana tsara. Ny fifandraisana tsara no mahatonga anao ho faly. Fifandraisana tsara, mifandray tsara amin'Andriamanitra, mifandray tsara amin'ny tenanao, ary mifandray tsara amin'ny olona hafa. Tsy afaka ho namanao akaiky daholo akory ny olona rehetra, fa tokony tena manana namana akaikinao vitsivitsy ianao, izay ifandraisanao foana. Tiava ny olona rehetra, nefa aza mieritreritra ianao fa afaka ny hanana fifandraisana lalina sy akaiky amin'ny olona rehetra. Tsy manam-potoana amin'izany ianao. Tiako nareo izao handray fanapahan-kevitra ho an'ny fifalianareo manokana. Tantaraiko tantara iray nareo. Mila midina kely eto aho aloha ny amin'ilay jiro. Melanie dia vavy antitra iray 60 taona, ary efa maherin'ny 40 taona nanambadiany. Donna vadiny dia mpampianatra taranja tantara tao amin'ny oniversite iray. Donna dia tena olon'ny tantara ary Tena mahazo fahafahampo tsy takatry ny saina izy amin'ny fampianarana taranja tantara. Fa zao afapo tanteraka Don, fa tsy mba toy izany Melanie. Ny ady an-trano no fahafinaretan'i Don, ary rehefa manana fotoana malalaka izy dia manoratra boky manokana momba ny ady fotsiny, na ireo fanalahidy manokana momba ny ady. Indray andro Melanie tsy nataha intsony fa niteny taminà. Fa tsy manam-pifaliana mihitsy izy ary efa taona maro izany satria tsy ampy ny vola ampidirin'i Don mba hahafahany miala sasatra na hividianana zavatra tsara izay mba tiany ho azo, fanakatsarana fitafiana. Rehefa nitaraina foana i Melanie dia onena niaraka taminy ilay namany dia niteny azy hoe, Ie, mendrika hahazo zavatra tsara tokoa ianao. Fantatrareo, indraindray tena tsapan'ny olona fa tena tia azy isika rehefa miara-manaiky aminy sy miara-malahelo aminy. Teny hoe ange. Fa teto kosa ilay namana niteny tamin'i Melanie fa tsy tompon'andraikitra amin'ny fifalianao Don. Don dia tia ny asany, tsy mahaliana azy ny ho tonga mpanankarena. 60 taona izy izao. Manaova kajikajy ianao. Don tsy te hanova zavatra intsony. Raha te hanam-pifaliana ianao, mila fantarinao izay azonao atao mikasika izany satria tsy asan'i Don mihitsy ny fifalianao. Enin-taona taty aoriana, nanoratra taratasy tamin'ilay namany Melanie dia niteny taminy hoe, Tena faly aho fa noho ny haben'ny fitiavanao ahy. Ankehitriny, lasa ny enin-taona, ary matoky aho fa ilay namana niteny taminy iny mety nisaina angamba hoe izay angamba no faran'izy ity fa sorena amiko Melanie fa hoy Melanie, Tena faly aho noho ny haben'ny fitiavanao ahy. Nanomboka nandray fanapahan-kevitra ny amin'ny fifaliako aho ary nandeha tsara mihitsy ny fiainan-tokantranonay izao. Tsy izany ihany fa hitako ihany koa fa izaho koa dia mpanoratra ary efa nanoratra tantara an-tsehatra maro aho ary efa nilalaovina an-tsehatra eto an-toerana sy manodidina ny tanàna izany amin'izao. Jereo anie inona no mitranga rehefa olona hafa no andraisanao hampifaly anao e! Tsy hainao mihitsy ny haneho izay ao am-ponao satria Andriamanitra efa nametraka zavatra ao anatinao mba hahatanteraka ny fifalianao raha toa ka manomboka mandray andraikitra ianao hitondra hafaliana amin'ny fiainanao manokana. Tena tsy nahay an'izany mihitsy aho nandritra ny fotoana maro. Ohatr'izany hoe nataoko raha manao an'ity aho Siri a, David a. Dia izao no tenenin'Andriamanitra tamiko talohan'ny nahazoako boky azo vakiana tahaka itony, Tsy tompon'andraikitra amin'ny fifalianao Dave. Ary faly izy rehefa nesoriko taminy izany asa izany. Marina e, jereo anie ahy e, tsy olona hafa mihitsy ny tompon'antoka amin'ny fifalianao, tsy maintsy manapa-kevitra ianao fa hifaly. Firy aminareo no mila mamorona fahazarana mifaly? Huhuhu, eny ary, deraina ny Tompo. Ndao jerena izay fahazarana mbola tsy vita e, firy no efa vitako izay? Mila mimehy foana nareo dia tsy misaina be loatra. Aza atao miala sasatra izany ny fihomehezana. Amen izao. Ny zavatra farany tiako resahana aminareo androany dia ny fahazaran'ny finoana. Hoy ianao hoe fahazaran'ny finoana? Te hiteny zavatra aminareo aho. Ny finoana dia ianao manapa-kevitra tsotra fotsiny hoe mino an'Andriamanitra aho, mino ny teniny aho, Matoky aho fa tia ahy Izy, matoky aho fa mandray an-tanana ahy Izy. Izany hoe manapa-kevitra sy mino ao am-ponao fotsiny ianao fa marina ireo zavatra ireo. Izao no lazain'ny Baiboly ao amin'ny Hebreo fahefatra, fa isika izay nino no miditra amin'izany fitsaharana izany. Ary ny Baiboly miteny amintsika mba tsy hiezahantsika hiditra amin'ireo karazan-javatra maro etsy sy eroa fa manambara antsika mazava tsara kosa mba hidirantsika amin'ny fitsaharan'Andriamanitra. Midika izany fa amin'ny fotoana hidirako amin'ny fitsaharany, ny fomba tsara indrindra ahafahako miaina lavitra ny ahiahy, ny fiasan-tsaina, ny tebiteby, ny tahotra, ny korotan-tsaina, ny alahelo na ny ankoatr'izay dia mino fotsiny ihany. Tsy maintsy nianatra an'izany aho rehefa izaho mitory teny ireny. Indraindray mitory teny aho dia misy olona milalao manodidina eny, ny sasany mijery famantaranandro, ny sasany manoaka fo, dia misy olona roa na telo mitsangana mivoaka dia manaraka ny hafa dia mieritreritra hoe tena ratsy ny hafatra androany izany, tena tsy tian'olona ny toriteniko, dia manomboka mihena tsikelikely ny fientanako. Fa nanomboka nasehon'Andriamanitra ahy hoe raha tsy tazonao tsara ny fatokian-tena ao anatinao ambonin'io pilipitra io dia omenao ny devoly daholo ny fivoriana io. Tsy maintsy manana fatokian-tena ianao, fa tsy mila miandry hoe efa manombonomboka matoky tena aho fa mila matoky tena ianao. Mbola resahantsika misimisy kokoa ny amin'izay fatokian-tena izay amin'ny manaraka fa hoy ny Baiboly ao amin'ny Romana voalohany andininy faha 17 fa amin'ny teny, ny filazantsara, no anehoana ny fahamarinana avy amin'Andriamanitra, avy amin'ny finoana sy ho amin'ny finoana. Raha ohatra misy ilay Romana voalohany andininy faha 17, aoka dia mba apetraho etsy ambony etsy azafady. Fa amin'ny filazantsara no anehoana ny fahamarinan'Andriamanitra, fa amin'ny filazantsara no anehoana ny fahamarinana avy amin'Andriamanitra avy amin'ny finoana sy ho amin'ny finoana. Ao amin'ny Baiboly dia misy ny fahamarinana, ny fahamarinana avy amin'Andriamanitra. Tena tiako izany. Ao amin'ny Baiboly dia misy ny fahamarinana avy amin'Andriamanitra izay aseho. Ary raha tsy fantatrao izany fahamarinana avy amin'Andriamanitra izany dia tsy afaka ny hanana io karazana finoana izay lazaina io ianao. Satria mihevitra ianao fa ianao no niavian'ny zavatra rehetra eo amin'ny fiainanao izany, fa tsy izany anefa. Fa ny zava-drehetra dia avy tamin'ny fahasoavan'Andriamanitra izay nidina taminao, ary izany fahasoavana izany dia ndraisinao tamin'ny alalan'ny finoana. Rehefa nanota ianao dia tsy mila manao zavatra hafa intsony ianao handoavanao izany otanao izany. Zavatra mila ataonao dia miteny fotsiny hoe, Mino aho fa hamela ny heloko Andriamanitra rehefa mangataka Aminy aho. Mahazo izany famelan-keloka izany aho. Tsy misy fanamelohana intsony. Satria ny Baiboly milaza fa tsy misy fanamelohana intsony. Mbola tia ahy Andriamanitra, ary mbola marina aho eo anatrehany, ary izaho no afaka manampy anao hanana finoana fa mandeha tsara daholo ny zavatra rehetra eo amin'ny fiainanao. Mety miteny ianao hoe raha mino aho inona no zavatra hitranga? Fa miteny fotsiny hoe. Misy zavatra efa inoako fa mbola tsy azoko le izy, tsara dia tazomy foana ny finoanao. Manàna finoana foana. Teneno fotsiny, azoniko foana ny finoako. Mety tsy amin'ilay fomba itiavako azy no ahazoako azy angamba, mety tsy amin'ilay fomba iheverako azy no ahazoako azy fa mety amin'ny fomba hafa fa. Azoniko ny finoako, tsy tokony hametraka ny finoako amin-javatra aho fa tokony hametraka ny finoako amin'olona. Misy fahasamihafana izany. Matetika isika mahazo ilay zavatra ninoantsika foana. Mba fantatrao ve misy ny finoana izay tena lehibe lavitra noho ny finoana zavatra dia ny finoanao olona, indrindra fa rehefa tsy azonao ilay zavatra nandrasanao. Tokony fantatsika fa Andriamanitra dia lalin-tsaina mihoatra noho isika ary mahafantatra tsara izay ilaintsika Izy mihoatra noho ny ahafantarantsika izany. Ary tena isaorana Andriamanitra fa tsy omeny antsika daholo izay tiantsika fa ampiandrasiny aloha tsika mandra-pahatonga saina antsika handray izay efa nomaniny ho antsika araka ny lazainy. Rehefa matoky an'Andriamanitra ianao dia henoy, nangatahako ny karazan-javatra rehetra ary ny ankamaroan'ny vavaka nataoko tonga dia nivaly teo no eo. Sasany tsy mivaly. Ireo zavatra sasany nangatahako mbola tsy azoko mihitsy nefa olona hafa no hitako nahazo azy. Fa mila matoky an'Andriamanitra fotsiny aho, raha iny zavatra iny no tokony hananako Andriamanitra dia omenao ahy izany. Aza mijery olona ianao dia mialona, aza ilaozanao mijery olona dia mialona avy eo, teneno ao am-ponao fotsiny hoe tian'Andriamanitra aho, mijoro marina eo aminy aho, efa naseho ahy izany fahamarinana izany tamin'ny alalan'ny teniny, Tsy manadino ahy izy satria eo imasony foana aho, ny masony tsy miala fa eo amiko mandrakariva ary tsy manary ahy izany izy, tsy hiaro zava-tsoa ho ahy izy. Mety tsy takatry ny sainao izay zavatra ataon'Andriamanitra amin'izao fotoana izao, tena betsaka ny zavatra tsy azoko mihitsy nataon'Andriamanitra fa raha manao jery todika kely aho izao dia azoko tsara ilay izy. Fa ny mampalahelo, miroso miaina ny fiainantsika isika izao fa any aoriana any isika vao azontsika. Ohatr'izao ilay izy, mandroso any amin'ny zavatra tiantsika isika, fa misy inona ary, tsy azoko mihitsy izany, tsy mazava mihitsy ilay izy, tena henjana be ity dia tena tsy azoko mihitsy, tsy azoko mihitsy. Dia efa tonga eto amin'izay isika manao hoe, andrekako ô, raha tsy nandeha tanin'iny aho dia tsy tonga olona tahaka izao anio izao kay, raha tsy nandeha nanao an'iny aho dia tsy nahalala izay zavatra haiko androany. Ka ity izao ilay zavatra nataontsika, raha mbola eto izao isika izao, Mibanjina ny fiainana eo aloha dia miteny isika, mino aho, mino aho, mino aho, tsy ahoako izay fihetsem-poko any, mino, tsy rarahako na manao ahoana izany, mino aho, matoky aho fa Andriamanitra mandray an-tanana ahy, fantatro fa zanak'Andriamanitra aho ary hiaina amin'ny finoana sy ho amin'ny finoana aho, sy ho amin'ny finoana sy ho amin'ny finoana, sy ho amin'ny finoana aho ka tonga fahazarana amin'ny fiainako izany. Ary fantatrao ve hoe inona mitranga rehefa manana an'izany fahazaran'ny finoana izany ianao? Dia tsy ho tafiditra ao aminao mihitsy ilay fahazaran'ny tahotra. Tsy afaka miditra ilay fahazaran'ny fanahiana. Tsy tafiditra ao aminao ny fahazaran'ny korotan-tsaina. Tsy tafiditra ilay fahazaran'ny alahelo. Fa nahoana ary? Satria efa tafiditra tanteraka ao amin'ny fitsaran'Andriamanitra ianao. Ka tsy eo aminao izay ataon'Andriamanitra anao hoe, Rahoviana Andriamanitra no hanao ilay izy? Satria fantatrao fa Andriamanitra tsy mba tahaka izany, ary marina 100% Izy amin'izay rehetra ataony. Aiza nareo? Omeo voninahitra Izy. Avy amin'ny finoana mankany amin'ny finoana, mankany amin'ny finoana, mankany amin'ny finoana, mankany amin'ny finoana, mankany amin'ny finoana. Ndao isika rehetra hitsangana. Ka momba ny inona ary no resahantsika androany? Ny saina sy ny teny sy fahazarana. Fahazarana manapa-kevitra, aoka mbola mandray fanapahan-kevitra. Tsy tiako hadinoinareo. Fahazarana salama. Ka firy aminareo no hanolo-tena fa hikarakara sy hiahy ny tenany manokana? Jereo anie atambaro ireo rehetra ireo. Satria hivavaka ho anareo aho izao amin'ireo sehatra izay melohana ilanareo eto androany satria tena zava-dehibe mihitsy ny fanombohanareo manome lanja ny tenanareo. Tsy misy fisaorana. Fahazarana mifaly. Woohoo! Ary ny fahazaran'ny finoana, avy amin'ny finoana mankany amin'ny finoana, mankany amin'ny finoana, mankany amin'ny finoana. Ohoho! Fahazarana telo fotsiny no vitantsika androany hariva satria nitarihako kely ilay izy ary fahazarana dimy no ataontsika rahampitso maraina dia tapitra ny fivoriantsika fa nareo kosa manana fitondran-tena 14 vaovao izay hitondra fiovam-piainana ho anao. Mivavaka amin'ny anaran'i Jesosy aho ka ny olona tsirairay eto dia hanana fahendrena amin'ny fanomezany lanja ny tenany manokana, ahitany ny maha sarobidy azy ao amin'ny drafitrao Andriamanitra. Mety mihevitra izy ireo angamba fa tsy misy lanjany fa tena manana ny maha izy azy izy ireo raha tsy izany dia tsy teto izy androany. Tsy nanao zavatra zara fa vita ianao, na zavatra tsisy dikany fa ianao dia nahary anay ary mila anay, te hiasa aminay ianao, solontenanao izahay. Ka izany no ivavahako, Andriamanitra, mba hanomezanao ny isam-batan'olona eto fahendrena handraisany an-tanana ny tena manokana, ary mangataka aho mba hitarihanao azy ireo, sy handresenao lahatra azy ireo hiova amin'izay sehatra tokony hovana. Ary mino aho fa raha mandroso amin'ny finoana izy ireo, dia efa eo amin'ny fahasoavanao hihaona amin'izy ireo, hanao izay rehetra tokony hataon'izy ireo amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Tiako nareo!